Christine. Tantara mitohy nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Njara Soa Miora Lalaina Patricia. Ho velomy ny zoma amin'i Rina, Ralala, Fetra Sarobidy, Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Sofaniry sy Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Andro voalohany. Inona indray ary izany anjomara be izany e? Lety e! Amin'ny 4 maraina sahady ve? Ny olona mbola nanonofy lasa tany Dubaï, manapaka filindrina tsy. Shhh! Ay, ay lamosiko maty ah! Kay! F'inona ity ataonao ity ry Paty a? Sao heverinao f'eny ambony ringa ary tsika no omenao savaty mafy be ohatr'izany aho e! An? He raha tsy mitontona be ety amin'ny gorodona ny bandy. Ka angaha tsy tain'omby ilay voadakako teo? Tain'omby ny vinanton'ny mamanareo. Mahatsiravina mihitsy tony. Hum, fa manam-binanto ankoatra anao angaha hono ny mamanay ka? Hay tokoa moa. Hita mihitsy ianao hoe mbola jenjin'ny torimaso. Nitôkitôky sahala ny avy nifoka volon-tanana. Marina eo e! Diso diso kely tsy mahamôry koa izany e! Tsy vinanto no tiako tenenina teo fa sodahan'ny zokinareo vavy. Mbola ianao ihany izany ry rahavako a! Tsy manan-jaodahy ankoatra anao ny zokinay vavy. Eo tony dia mamely tena eo. Eh izy revinao any fa mihisana aloha hariva tsy misy hiverenako hatory. Ay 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 tena marary mihitsy ny fitombenako marina le nitontona be teo a. Ary vonoy ihany io pendule io fa mahavaky ampongan-tsofina e. Vereziny lavitra marina ny trompetra fiton'ny andro farany. Aza vavana ry anona fa mitovy ihany nareo a! Samy tsy misy hatoriana fa mikaikaika salan'ny alika voadaka fitombenana. Ary aiza koa ny famonoana an'i Tony e? Hamono an'io koa ve dia tsy hay e! Sao dia maternelle ary nareo no niala nianatra? Takaro eny amin'ny rindrina dia akarapohy amin'ny tany rehefa tsy hita izay hamonoana azy. Tsy izany no hanadalanao ahy vao maraina eo. Shagnagna. Izany ary e! Indray? Dia natsipinao tokoa ilay izy? F'enao ve efa gaigy ry Jaona? Lafo be nge nividianako an'io e! Manaotao foana mihitsy nareo. Izao simba ilay zavatra tsara tarehy. Hum. Amin'ny sisa mba zavatra mahafinaritra andaniana vola fa tsy famantaran'ora manapaka chemin de champ tony. Ny mihaino anao ato an-trano ato aza efa mila ampivika, ampiana an'itony pendule mandroaka devoly tony ihany. Tsy manaiky an'io aho a! Soloinao io miaraka amin'ny vava. Ka hosoloiko amin'inona anefa e? Sa amidiko ny volon-tongotro hanonerana ny vidin'ny mpamantaranoranao? Soloy fotsiny io fa tsy te hahalala aho e! Esoriko amin'ny karamanao io sady asiako zanany rehefa tsy hanefa izao dia izao ianao. Fa draba angaha le ramatoa ty e? Ny karamako azy efa pehanao daholo hatramin'ny taim-paosy isam-bolana, ka mbola inona ankoatran'ny efa giazanao no mbola tadiavinao? Mibôjibôjinao rangaha ty a! Bôjy inona e? Aza mampamorona ny tsy misy hoa a! Banky foibe angaha ny fiheveranao ahy? Hay! Rehefa tsy manan-komena izany ianao dia ny kafe sy ny mofonao isa-maraina no anesorana ny efa navidin'io pendule io. Tsy mahazo mihinana mofo sy kafe ianao mandritry ny 3 volana fa milelaka kaopy fotsiny. Manahirana koa rangaha tony vehivavy tony. Nanjavona hatramin'ny torimasoko mihitsy. Sitrapon'iza anefa e? Fa sitrapoko indray e! Coco ty koa le fisaka kely ty. Ataovy raha mafy be. Sady mba miara-mifoha koa ry anona indraindray fa tsy hoe madama mijokojoko vao maraina dia ramose manao chiffre quatre anaty bodofotsy a! Ah! Andeha hifoha aloha ny mpiasa vavy hikarakara ny sakafo maraina sy ny zaza menadahy. Ndana mihitsy koa mipahany fa manelingelina ny fedodoako e! Le vorondolo be ty. Za vorondolo f'enao bancal. Tsy vitan'ny bancal fa lava tenda be ohatran'ny vodin-kifafana samaka. Ratsy fanahy ianao ty i! Vadinao ve aho dia sahanao haratsiana ohatran'izany? Ianao ihany ange no nanomboka voalohany teo ry Jaona e! Amin'ny sisa tsetsemo ny vava rehefa tsy mahazaka retour. Manao malala maty nefa rehefa valiana malaky migorera. Lehilahy manao taty nono. Hum. Te hikarakara fa tsy handany andro aminao eto. Avia ndry aty, tratrako ndry androany, tratrako ndry omano, ataoko mahitsy ndry. Maha-krizy ahy mihitsy rangahy reto zaza reto a! Vao maraina dia efa mitabataba sahala mpivarotra koba mafana. Mihotakotaka mihitsy ny atidoha-keliko. Era tsy mifamadibadika daholo ny akanjo ety an-koditro. Handrekako io, soutien indray no miseho ety ivelany fa ilay chemise nataoko anatiny. Ny kiraro tsy mitovy fa ilana kiranil ny ilany dia ny ilany tennis. Azo mihitsy aloha amboarina sao lazain'ny olona fa nisy namosavy ao ny tena amin'izao paozy sesiko doro be izao ka. Ndrekako. Tena ho taraiky eto indray aho androany. Or manosy tendry ah! Tendry! Haingano nareo miomàna fa tsy lozana manao fanenjika eo. Efa vita io ny rano mafana dia diana misasa amin'izay. Efa ao am-bilany ao koa ny sosoanareo a! Rehefa vita ny fisasana dia samia mandoatra ny variny. Dia tandremo indray tsy ho fotafitaina ao fotsiny ny vary a! Tsy ho tara eo fa asain'ny surveillant mitsipona voapaiso eraky ny tokotanim-pianarana eo fa ataovy tsara. Henonareo ve izany sa ny rindrina no mihaino e? Manata-bava mihitsy ireto. Eny tompoko ô! Ary ataovy malaky ary f'efa amin'ny enina sasany maraina izao. Iôô! Ah, efa vita ny sakafo. Ie, efa eo ambony latabatra io ny kafe sy mofo. Efa mitaingina ao am-patana ao koa ny vary sosoa maraina raha hihinana ianao. Drais, aleo izany ny bandy tonga dia hikefona ko. Tonga dia ity kahoatry sy takopery be nany ity ny isantarana azy. Eh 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 eh, apetraho miaraka amin'ny vavy ireny ramanonaka sy kafe eny an-tananao ireny an! Oudry. Apetraho malaky. Adinonao sahady angaha ilay resatsika vao teo? Resaka inona? Mbola mandoa ny vidina famataran'orako ianao izao ravady a! Noho izany, vary sosoa tsy misy laoka ihany no azonao hohanina fa tsy misy kafe sy ramanonaka. Lety e! Fatim-pamataran'ora efa demode iny koa ve rangahy no anaovanareo fahirano ny bandy a! Aza mahasosotra fa za ange ramaka be e! Ee, ze manimba hoy aho dia manolo, un point c'est teboka. Ampahafirin'ny entana efa nosombainao tato an-trano tato ange izany iny e! Ka ny ahy tsy fananiana fa ny anao sitrapo e! Aza manamari-tena eo. Zay izany e! Tendry! Tendry! Azon'i Tendry ary aho dia omeko an'i Tendry ity kilalao Tendry. Haingana ary. Ary ndehana jereo ny ankizy fa tsy ilaozanao miady akanina eo e! Ohatran'ny tsy nandeha nisasa akory mantsy izy tazany fa mbola manao police voleur ao an-dalantsara ao. Marina hoe. Ndehana zahao any fa nga vitan'ny manarangarana eo fotsiny ity mitaiza e! Vao zaza roa vita dia efa zao sahady ny incompetence. Eh! Eh! Fa ino ty ataonareo da? Tsy efa niteny aho hoe miomàna mbola be kilalao ihany? Torahako amin'ny sotro. sotro be raha mbola tratrako manao 27 debout eo a! Ary aleo araraotina amin'izao kiala variana izao dia atao raim-bavy ireto mofo sira vao mafana ireto. Dia arahana kafe iray kaopy amin'izay miasa tsara ny fandevonan-kanina. Ah! Esy ry Patizonat Ramalalako e! Maxit, super app, ilay appli akama be amin'ny smartphone-ko. Hitako ao daholo ny momba ny Orange sy Orange Money rehetra. Ao anaty Maxit za no mividy fahana, mividy tolotra, mandefa vola, mandoa facture sy ny maro hafa. Amin'ny fotoana rehetra dia Maxit foana nenà. Manaova ohatranà, téléchargeo amin'ny Play Store sy App Store ny Maxit Super App. Eh, mahazo cadeau 1 giga anie rehefa manao téléchargement voalohany e! Orange, eo anilanao. Rano koa io fa aza alaina. Fa mivezivezy fotsiny itony dia nen'olona no tadiavina tsabahana. Rano be io koa ve dia maninona e? Akako iray zinga fotsiny nge ny rano-dry fa tsy ao laniako daholo e! Hum, apetraho ny ahy fa tsy misy iraharahiako an'izany. Alazako amin'i Neny ialahy raha mbola mikitikitika eo. Hay, tsy mila mampiasa ny savoniko koa izany ry rehefa izany. Konjokonjo ratsy le zokimbomanga be ty. Tsy savony lazany koa io fa vidian'i Neny e! Aza mora manana eo koa elah. Eto aty savoniko. Hum, aiza aty ny ahy fa tsy tian'i eo. Aiza hoa? Mifona maître hoe dia ameko haingana. Mifona maître hoe. Maître angamba betsaka any. Dia aza manantena azon'ny dranoko koa izany rehefa samy hanao ratsy saina fa tsy misy andevo kelin'ny lahy eo. Omeo rano aza a! Aa hoa. Ampitahoriko katsatsaky ndry izany. Hum. Hum, za tsy matahotra biby kitsilatsila. Ary mialà tany fa tsy misy isasako ka. Isy! Miala hoa a! Asio rano ity zinga ity malaky hoa. Neny a! Eo! Fa inona izao kermesse tsy mety vita izao e? Io ry Neny a! Tadiavin'ny tendry alaina fotsiny ny ranon'olona. Ainga angamba izany fa rano be dia be io. Tsy laniny akory nge io ry Neny e! Sady izaho no mpahay manoa be ty ry Neny a! Hum, tsy ho taiza koa aho nanompo an'ilay bolongana kely ty. Hita fa nanopa be ndry teo ko sady ny olona nitondrany tamin'ny rano. Jeren'i Neny nge ny akanjoko lena be mihitsy e! Tsy izaho kaviny ry Neny nandeha naniofy izy ihany a! He he he, akombony ny vava fa makadilo sofina. Efa tenenina foana tsy hiadiady mbola mifandrangitra ihany. Sao heverinareo fa arbitre ary aho ka hitsara lava ny adinareo? Mba manana ny atao koa nge ary izy dahy e! Kay ny lohako! Maty ny lohako! Manoa, f'inona ary c'est ton dit? Fa maninona ny lohany kapohana amin'ny zinga? Ka marikoriko ka, fa azo azo tsara. Mba mahaiza mihaino! Kay! Ino koa ny andeha ino valiny? Neny a, ngoton'ny tendro fo. Mahazo amiko reto androany. Tsy lahy tsy vavy fa bordel daholo. Aiza ilay fikilo be misy vy iny? Aiza? Zay, zay ny andreo fa tezitra be neny. Laza nahatonga an'izao. Mianatra miboto loatra mantsy nareo ka mila famaizana kely a. Lozana misalego fotsiny nefa ny ora mandeha. Avia aty nareo malaky. Avia aty fa tsy mety tsara velatsihy mitaky teo amin'ny zoron-drindrina eo e. Avia hoa. Neny, le savony! Rarahian'ny saiko inona izay savony any fa avia nareo aty kapohana. Le savony hoa, asolifako eo ange Neny e. Oay, loza! Maty aho! Sady nisidina. Mora be ny nanao daka rivotra. Nitontona be neny. Nitobaka teny amin'ny akanjony daholo koa aza ilay ranon-dReso tao an-doha. Mihinana ny bala pilesiny. Zaza ratsy taiza, mpanao tsinontsinona ray aman-dreny. Ataovy tafatsangana eo angiahy e! Hahita vehivavy tsara nareo. Eh, miverena aty! Miverena hoa a! Mbola tafatsangana ange ahy e! Kay! Areno aho aloha fa potraka e! Sady hotsaka tanteraka ny akanjoko. Hay! Atolotry ny. Orange. Routine. Routine. Tantara mitohy nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Njara Soa Lalaina Patricia. Novelomin'i Zoma Aminirina, Ralala, Fetra Sarobidy, Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Sofaniry sy Nanja. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Aro. Nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.